Ry havana, ampitomboana ho aminareo mandrakariva ny fahasoavan'ny tompo. Amen. Andeha hivavaka isika. Misaotra anao hatrany izay ry tompo raina izay ny an-danitra, satria rehefa nihiratra amin'ny masonay tamin'ity maraina ity dia hitanay ny halehiben'ny fitiavanao, ny famindraponao ary ny asanao amin'ny fiainanay, ary mbola ataonao aminay ihany koa tompo izay mahasoso mahatsara anay dia ny fanomezanao ny anim-panahy mofinaina tahaka an'izao. Misaotra tompo ary dia voninahitra ho anao. Amen. Hiaraka andinika ny mahazava-dehibe ny fanavaozana antsika araka ny lohahevitra oktobra hoe mihavao amin'ny tompo ny mpino isika ry havana. Andiny Titos toko 4, andininy faefatra hatramin'ny 15 no akatsika an'izany. Titos toko 4, andininy faefatra hatramin'ny 15, vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Fa rehefa anseho ny famoraam-pon'Andriamanitra mpamonjy antsika sy ny fitiavany ny olona dia tsy avy amin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika, fa araka amin'ny famindrapo kosa no namonjeny antsika tamin'ny fanasany ny fiterahana indray sy ny fanavaozan'ny fanahy masina. Amen. Hitantsika misongadina eto fa hifandrombona an'Andriamanitra Ray, Zanaka ary fanahy masina ny fanavaozana antsika. Ahitana izany fa tena zava-dehibe amin'Andriamanitra ny mpino mihavao ry havana. Toy izao no voalaza eto. Voalohany, ny seho famoraam-pon'Andriamanitra, io ilay fahasoavana, vokatry ny fitiavany ny olona. Ny fanavaozana no endriky ny famindrapon'Andriamanitra araka ny hitantsika eto. Tsy voavela heloka isika raha tsy eo ny famindrapon'Andriamanitra. Dia izay izany ny hen'Andriamanitra voalohany hitantsika misongadina eto. Dia faharoa ihany koa hitantsika eto amin'ity andininy faefatra ity ny hoe mpamonjy antsika. Jesoa no ambara amin'izany. Andininy faefatra tapany faharoa. Efa tanteraka koa ny an'ny tompo mampatsiahy fotsiny ahy izany tamin'ny nandatsahan'ny rany sy ny nahafatesany teo amin'ny hazofijaliana ary nitsanganany tamin'ny maty. Vita ny an'ny tompo. Fahatelo, fanavaozan'ny fanahy masina, hoy ny andininy 15 tapany farany. Ny fanahy masina miasa ao amin'ny fiainan'ny mpino no mahatanteraka ny fanavaozana. Avelao hiasa ny fanahy masina fahasakanana amin'ny sitrapontsika ry havana, ka lasa mandefitra foana izy ary dia mijanona ho olona taloha foana isika, tsy mety mihavao mihitsy. Nefa ditantsika teo fa hifandrombona an'Andriamanitra Ray, Zanaka ary fanahy masina, izany no tanterany ary izany no ataony amin'ny fiainantsika dia ny fanavaozana izany. Manaraka an'izay dia ny fomba hatongavana amin'ny fanavaozana eto dia izao koa no amakiako an'io andininy 15 io araka ny DM, dika teny Imbonana Ekumenika eto Madagasikara, ny DM mantsy dia mazava kokoa izy mifanaraka amin'ilay fitenintsika izao izany. Izao no ambarany amin'ny andininy 15 io nahatanteraka amin'ny fanavaozana. Ny namonjeny antsika tamin'ny alalan'ny rano fampandroana izay nanomezan'ny fanahy masina antsika fahateraham-baovao sy fiainam-baovao manan-danja izany satria sady maneho aloha sary mibatisa izany. Izany dia hoe fanadiovana antsika. Ary faharoa asongadina eto ilay hoe nandalo ny fahateraham-baovao dia tonga amin'ny fiainam-baovao izay fanahy masina mibitsika any am-pon'ny mpino tsirairay avy izany. Tiana ny mampatsiahy trano ry havana fa ambarana eto hoe tsy avy amin'ny asa mihitsy Izay izany ilay fanavaozana eto, tsy avy amin'ny asa vao manomboka amin'ny andininy 15 dia tsy avy tamin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika izany. Tsy raha izay fotsiny sy ny ezaky ny olombelona dia tsy ho tanteraka amintsika amin'ny fanavaozana. Dia misaotra an'Andriamanitra miara-miasa mitsikimponitra ilay Andriamanitra Ray, ilay Andriamanitra Zanaka, ilay Andriamanitra Fanahy ahatanteraka an'izany amiko sy aminao eny amintsika rehetra.
ry havana, efa vita ny an'Andriamanitra, ray zanaka ary fanahy masina, fa ny antsika ny sisa. Tafapaka amin'ny fiainantsika ve ny fiainam-baovao, ary hitan'ny manodidina antsika ve ny fihavozana? Mahery heza ary. Amen. Vavaka isika, misaotra ny amin'ny teninao Tompo, tario mandrakariva izay hiavao. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.